Bijouterie Pantso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na Building Complexe Ampiflou. Oui, le rire est un super pouvoir. Voilà ce que la vache qui rit défend depuis 100 ans. La vache qui rit vous présente le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tiana rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny le JT. Iaino tanteraka ny lalao naiza amin'ny fotoana rehetra miaraka amin'ny betplanet.ng. Betplanet manolotra anao ny le JT. Libye, mon détergent préféré. Libye nettoie. Libye vous présente le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libye, green and healthy home. Maman Lisa, c'est l'heure. Pâte Presto manolotra anao ny le JT. Presto, maman, coucou. Tropical zalahy, leza vontokana, manitra ny Madagasikara. Tropical, tsara Gasikara. Savonnerie Tropical manolotra anao ny le JT. 10 taona ny ara-dalana sy ny kojakozanany moteranao samy solobe horirika ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koréana sy japonais ary européenne. Tranombarotra Chamsoul manolotra anao ny le JT. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Kubai, Beutke, Metwandit. Kubai, dimanjato ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo konyafa. Kubaen manolotra ho anao ny le JT. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Talata 7 aprily taona 2024 miarabanao mpanaraka ny fampalalam-baovao ny le JT indray ny tena community androany ity ary manasanao ampanajana ihany koa anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany ireto ary ireo lohatenim-baovao. Razana miisa 2 efa simba no hita tamina tokantrano iray teny Antaninandro Ampandrana. Itoetra ny sidina karakarain'ny ambasadin'ny Frantsa ho fampidiana ireo teratany. Ho tanteraina amin'ny alalan'ny visioconférence ny fivoriam-ben'ny antenimeram-pirenena araka ny nambarany solombavam-bahoaka tao amin'ny fandarana miara-manonja androany ka tsy manaiky izany izy ireo. Tsy maraka ny fandriana sy ny oxygène eo anivon'ny hôpitaly HRA hoy ny ministry ny fahasalamam-bahoaka. Isan'ireo santionam-baovao arahinao ato anatin'ny fampalalam-baovao ny le JT avokoa ireny rehetra ireny fandeha aro atombokantsika avy hatrany amin'ireo vaovao songadina tamin'ity androany ity. Araka ny efa natsidika tao anatin'ny lohateny vaovao teo dia razana miisa 2 efa simba no hita tamina tokantrano iray teny Antaninandro Ampandrana. Nifatotra teo amin'ny tendany tamin'ny arofanina tohatra ilay lehilahy teo ampandrinany misy sachet mifatotra amin'ny tendany kosa no nahitana ilay vehivavy. Efa tamin'ny 12 martsa no nambaran'ny fianakaviana fa nahitana farany azy 2 ireo. Andalam-panadihadiana mikasika ity trango ity ny mpitandro ny filaminana amin'izao fotoana izao teny Antaninandro nanangona ny vaovao miaro rojo ravaka sika sambola manana. Fianakaviana saika hitsidika no nampandreny manam-pahefana fa misy fofona hafahafa mivoaka amina trano iray teny amin'ny fokontany Antaninandro Ampandrana. Omaly tolakandro no nitrangan'izay tokony ho tamin'ny 2 ora sasany. Nankeny fotony nanao fitsiriana avy hatrany ny mpitandro ny filaminana sy ny tompona andraikitry ny fokontany. Dia nanao ny asany teo daholo zany mpitandro filaminana dia voatery tsy maintsy hoe mivakina ilay trano. Vavahady voalohany zany tonga dia nidakana fa nidy avy any anatiny. Dia rehefa tafiditra tao anatin'ny tokotany izay dia naheno tokoa fofona hafahafa ohatran'ny hoe fofona maimbomaimbo. Teo zany nanapa-kevitra zareo fa tsy maintsy tena hoe izay na tonga dia be masana tsy maintsy ho antsoina. Voatery nosokafana ny trano nanaovana ny fitsiriana, karazana miisa 2 efa simba no hita. Ny iray lehilahy mananika ny 80 taona nifatotra teo amin'ny tendany tamin'ny arofalina tohatra. Ilay vehivavy izay manodidina ny 70 taona mahery kosa teo ampandriny, misy sachet mifatotra amin'ny tendany.
tsikaritra ihany koa fa nisy zavatra nanampenana ny vavan'ilay vehivavy hoy ny loharanom-baovao Marim-pototra. Dia pitsihana ilay varavarana io efa tazana efa misy razana miantona eo amin'ny tohatra. Dia navelan'ny sokatra elaela moa zany ny trano dia nanao ny asan'ny tontolo mpitandro ny filaminana rehetrarehetra, nanao ny constatation tao ny ambany rihana zany efitra fatoriana sy efitra misy fanaka ao anatiny ao fa miparitaka ambony ambany ohatr'izany koa ny ambony rihana paritaka ambony ambany izy varavarakely tany hoe nihitsy daholo fa noho ny jerena ny elanela taty amin'ny efitra manaraka misy fatana vehivavy anankiray koa. Fankativy roa ireo ary an'ilay rangahy ity trano nipetrahany ity raha ny fanazavany ny tompony andraikitry ny fokontany. Efa tamin'ny 9 Marsa no nambaran'ny fianakaviana fa nahitana farany azy ireo kosa ka nisy tamin'ny havan'ilay vehivavy no nanao fampikaroana azy tany amin'ny manam-pahefana. Efa mifampitadiavana io vehivavy io ka nametraka amin'ny fitaraina ny tany amin'ny polisy tany amin'ny centrale. Nisy koa nefa mifiara-miasa tamin'ny polisy ny 3e arrondissement ka loharanom-baovao avy any amin'ny polisy ny boribory tany fahatelo no nampanasonanay avy eo amin'ny fokontany. Naritra adiny roa sasany na adiny telo teo ny fitsiriana nataon'ny mpitandro ny filaminana. Andalam-panatanterahana ny fanajiadiana hikaroana ny marina momba ny nahafaty azy ireo. Nisy entana verive sambany no nisy tranga toy izao etỳ tamin'andro ampandrana raha ny fanazavana voaray. Ankoatry ny fisian'ny mpanao sito mahery amin'ny elakelan-trano rehefa takariva, azo lazaina ho milamina amin'ny ankapobeny ny tanàna raha resaka fandriampahalemana araka ny fanazavana voaray hatrany. Fa itoy hatrany ny sidina karakarain'ny ambasadin'ny Frantsa ho fampidiana ireo teran-taniny tsy hitondram-pandeha hiditra eto Madagasikara nefa ireo sidina izay efa voaomana ho fanarahana ny fanajana ny fepetra napetraky ny fitondram-panjakana malagasy ho aniady amin'ny valanaretina Covid-19. Tafiditra ao anatin'izany ireo sidina iainga avy any Saint-Denis, La Réunion sy Paris. Tatapavao ny Andry Lalaina, Andriamasy sy Dolphe Farakotiniana. Taoriny sidina avy tany Paris izay nigadina teny Vatomaly niteraka Risabe dia voalaza ny loharanom-baovaonay fa isidina iainga avy nivato ny alakamisy izao iazo any La Réunion. Sidina izay voalaza mialoha ao amin'ny tranokala ny ambasady amin'ny Frantsa eto Madagasikara fa ho fanampin'ny sidina efa nisy ny alakamisy lasa teo ho fampidiana ireo teratany frantsay ka ny kompania mpitaterana Air Madagascar no nitotosa izany toy ny tamin'ny alakamisy lasa teo ihany. Hatreto dia voalaza fa tsy hitondram-pandeha intsony io sidina io rehefa miverina eto Madagasikara. Manoloana izany tsy hitondram-pandeha avy any La Réunion na firenena avy any Azia io sidina miverina io rehefa avy manatitra teratany frantsay any La Réunion. Voarakitra anatin'ny fanambarany ambasady amin'ny Frantsa eto Madagasikara ihany koa fa ho fanajana ny fepetra ny filan-kevitry minisitra malagasy dia tsy hitondram-pandeha hiditra eto Madagasikara intsony ireo sidina omanina ampodiana ireo teratany frantsay sy izay tsy maintsy azo any La Frantsa ireo. Nanamafy izany raha teo ministry ny fitaterana ao Maltakariva. Ary tsara marihana ihany koa fa dia iny no vol farany satria iny no namentsika autorisation farany talohan'ny kabariny filoham-pirenena ary tsy nisy na mpizahan-tany iray ary tao anatiny iny vol iny. Tsara marihana zany satria reny olona tonga rehetra reny dia efa nanana billet retour tamin'ny Air France no nahatonga azy no di taty. Ny Air France najanonajany ary satria tsika amin'ny teny ny entana dia afaka mivezivezy foana ny vol cargo zany amin'ny droit azy ananan'ny Air France dia mbola azony atao daholo. Hita amin'ny tranonkalan'ny ambasadiny La Frantsa ihany koa fa mbola hitoetra amin'ny volana May ny fikarakaran'izy ireo sidina ampodiana ireo teran-taniny izay voalaza hatreto fa higadony ny vato isaky ny alatsinainy ary hitodohan'ny Paris isaky ny talata. Efa eo andalam-pangatahana alalana fanjakana malagasy izy ireo ho an'ny volana Jona. Sidina izay tsy hitondram-pandeha avy amin'ny Paris na La Réunion hiditra ny Madagasikara mihitsy. Fa ho tanterahina amin'ny alalan'ny visioconférence ny fivoriam-ben'ny anteny-mera amin'ny Pirenena araka ny nambarany solombavam-bahoaka tao amin'ny fandarana miara-manonja androany. Raika amin'ny 10% anefa ny isan'ireo solombavam-bahoaka tokony hiatrika izany fivoriana izany ka manay izy ireo indrindra fa ireo solombavam-bahoaka ny team sao misy ambadika hafa indray no anton'izany. Tsy mankasitraka eo fanapakevitra eo araka izany ireo solombavam-bahoaka ny antoko team raha ny nambarany fanampanazavana.
raiky amin'ny 50 isa ireo solombavam-bahoaka tokony hanatrika ny fivoriam-beny anteny meram-pirenena araka ny fampitam-baovao anefa hoy ny solombavam-bahoaka Fidèle Razarapiera tao anaty fandarana miara-manonja androany ho tanterahina amin'ny alalan'ny visioconférence io fivoriana iarahany solombavam-bahoaka io ka mampiayay azy ireo. Itsy koa ianao na mijery ary le fanapa-kevitra raisina manoloana n'le fivoriana ho avy ataon'ny solombavam-bahoaka. Hoe ho atao amin'ny alalana visioconférence le fivoriana. Raiky amin'ny 50 nisan'le solombavam-bahoaka. Amin'ny teknôlôjia antsika amin'izao fotoana izao eto Madagasikara izay marisarisy io. Zao ary ianao manao connexion. Na Telma io, na Orange io, na Airtel io. Misy mihodinkodina ohatr' izao zay fotsiny. Eo amina segondra maromaro. Mety lasa minitra mihitsy aza. Tsy mandeha le izy. Eto Antananarivo zany ny resaka. Hoe 4G wawawa eto Antananarivo. Fa solombavam-bahoaka Madagasikara ka tsy eto Antananarivo daholo e. Misy any Tsaratanàna tompoko. Misy any Befotaka Atsimo tompoko. Misy any Manja. Dia mieritreritra ve fa mitovy daholo any Bealanana. Mitovy daholo ve ny tanjaky ny tambajotran-tserasera amin'izany fatra rehetrarehetra zany. Handeha hanaovantsika an'izany fivoriana solombavam-bahoaka Madagasikara amin'ny alalana visioconférence. Sady verina rehefa fala-kevitry minisitra izy ity. Hita taratra fa tsy mankasitraka izany fanapahan-kevitra izany ireo solombavam-bahoaka ny antoko-tiako i Madagasikara. Naneho fanakianana mahakasika io fivoriana anteny meram-pirenena atao amin'ny alalan'ny visioconférence io ihany koa ny tao amin'ny fandaharana Cap Tandroka androany. Izao ihany koa no manambara fa efa nanomboka ny verina nandeha ny sasany tamin'ireo fandaharana 5 norarahana tamin'ny fanapahan-kevitra ireo minisitra 5 nikasany ampiato izany ny 20 aprily teo taorian'ny fametrahana fitoriana isan-karazany teny anivon'ny fitsarana amsana ny ady amin'ny fanjakana omaly. Isan'izany ireo fandaharana miara-manonja ny MPS sy Cap Tandroka ny ABC efa voalaza ireo ary efa nanomboka androany ihany koa ny fandaharana rivotra ny RDG. Vaovao avy any amin'ny faritry Toamasina kosa ity hoarahintsika manaraka ity sambo iray lehibe mpitatitra entana avy any Toamasina mihazo any Savasy dia nataloha saika ho afindra toerana no nakisaky ny rivotra hoen'ny afovoan-dranomasina ho omaly atoandro. Araka ny tatitra efa ela tsy niantsehana ity sambo ity ka izany no nahatonga azy ho sedra ny olana ara-teknika tampoka tahaka izao tsy nitera-doza ho an'ny mponina kosa nefa izany. Ny farany taona 2024 no niasa farany ity sambo lehibe mpitatitra entana ity. Nikasany hamindra toerana azy ny tompon'andraikitra kanefa nisy olana ara-teknika tampoka teo amin'ity farany. Rehefa nijanona nefa ilay sambo dia nitsofi ny rivotra ho eny afovoan-drano. Tsy maintsy nosintomina aingana mba hiazo ny toerana tokony hametrahana azy ity sambo ity. Tsy vita teo ny hoe ho anefa izany satria tapaka avokoa izay tady nisy tonana azy rehetra. Efa tafiakatra eo amin'ny tora-pasika kosa izy amin'izao, saingy mbola sarotra ihany koa ny hamindrana azy noho ny lanjany. Na izany aza, tsy nitera-doza ny fahasimban'ity sambo ity, tsy nisy afa-tsy olona efatra izay ekipazy ihany no tao anatiny. Anao zao hoe saingy ekipazy tako, tampifiry sambo iny tamin'ny tonga tao tena ino mety antony tonga an'izay? Tapaka ihany kranazy tapaka. Satria koran-drano io mandeha ty courant dia tsy maintsy le koran-drano zegny areny. Koran-drano areny zegny navidy tonga ty. Rola zay tonga zay tako. Zay efitra zay ekipazy fa magnano tour de garde zay. Roa zegny tratran-draha hitako. Nare zany sika andeha hoe sa magnino ka? Zay magnano réparation zay. Zany hoe nare mirady magnano. Ia. Dia tsisy agnana fohy, tsisy naratra? Tsisy naratra. Raha entana ka, tsisy entana atiny? Tsisy entana vidy io. Mbola miankina amin'ny fifampidiniany eo amin'ny tompon'andraikitra any an-toerana androany hariva kosa ny fomba fanalana azy eo amin'ity tora-pasika itoerana ity izao. Mbola nikasitrana hatrany no manaraka ny fampalam-baovao ny LEJT amin'izao alina izao raha ho atao anatin'ny ireto vaovao manaraka ireto indray ary ny actu.
vaovao ny antotanisa mahakasika ny valinaretina covid-19 eto Madagasikara kosa indray dia misa 5 ireo olona lavy ny valinaretina covid-19 omaly teto Madagasikara, ny 4 avy eto amin'ny faritra Analamanga, ny iray tany amin'ny faritra Idiana, iray ihany koa no tany Vakinakaratra, iray tany Atsimo Andrefana, iray tany Menabe ary ny iray farany tany amin'ny faritra Ibongolava. Ny ena ho 4,700 kosa ny isan'ireo fitiliana natao ka olona vaovao 570 no fantatra omaly fa mitondra ny tsimikaretina coronavirus. Ny 530 tamin'ireo avy eto amin'ny faritra Analamanga, 2 no hita tany amin'ny faritra Anosy, 2 ihany koa ny tany Orombe, 4 ny tany Tasy ary 2 tany amin'ny faritra Vadivavy Fitovinany. Olona miisa 209 izany amin'izao fotoana izao no manaraka fitsaboana noho ny covid-19 eto Madagasikara araka ny tarehimarika ofisialy. Ny 7,700 amin'izy ireo maneho tranga misy fahasarotana avokoa. Ny tombo kosa ireo olona sitrana omaly izay miisa 2,500 araka ny tatitra ofisialy avoaka ny CCO hatrany. Fa tsy maharaka ny fandriana sy ny oksigène eo anivon'ny hôpitaly Ashirao ny ministry ny fahasalamam-bahoaka. Tafiakatra hatramin'ny 80% ny filana ara oksigène raha tokony ampy kosa ireo fandriana andraisana ny marary. Tsy ny marary ny covid-19 ihany no mila fandriana eo anivon'ny hôpitaly fa ao ihany koa ireo olona naraka fitsaboana noho ny aretina hafa. Fandriana 50 sy 100 no tokony apetraka eo anivon'ny hôpitaly. Ampiakarina ny famokarana ny oksigène ambany dia ambany ny hafainganam-pandehany ireo milina mpamokatra feno aza ariana sy misy razavin-jatovo no nanao ny fanadihadiana. Marary tsy voan'ny covid-19 misa 100 no tsy maintsy anaraka fitsaboana eo anivon'ny hôpitaly be Joseph Ravoangy Andrianavalona. Tsy ampy anefa ireo fandriana noho ny fisian'ny fitsaboana ireo marary ny coronavirus izay mitombo andro aman'alina. Isan'ireo hôpitaly mandray forme grave na ireo marary mafy ny covid-19 ny HJR. Ampitomboana hatramin'ny 50 ny fandriana eo anivon'ity hôpitaly ity ka tsy maintsy ahetsika ireo sampana samihafa afaka mandray azy ireo. Ka misy service maromaro zany zao izay tsy maintsy amboarina ny oksigène ao aminy dia ireo service ireo zany lasa ohatrany hoe tsy service tsotra so manomboka zao fa oksigène izay ampiasaina mihitsy amin'ireny famelomanaina ireny zany retreretina ho apetraka zany. Misy eo amin'ny ankoatran'ny réanimation moa zany dia ao amin'ny service ny urologie zany, ny service ny cardiovasculaire, ny service ny chirurgie thoracique, ny service ny chirurgie viscérale B, dia ekentsika zany dia misy koa ireo service hafa fa tsy voatonoko eto daholo ilay izy. Etsy ankilany tsy maharaka ihany koa ny famatsiana oksigène, mitombo ny filana izany, mahatratra amin'ny 10% tavoahangy lehibe isan'andro. Fiara-miasa eo amin'ny mpiara-miombona antoka no ahafahan'ny fanjakana manatsara ny milina mpamokatra ny oksigène eo anivon'ny hôpitaly izay tsy ahasana velively ireo marary raha mihasarotra ny toe-draharaha raha ny fanazavana. Fitaovana mpamokatra oksigène ato zany izay ambany dia ambany mihitsy satria 9 mètre cube na metatra toratelo isaka ny adiny iray natao tsy ampy mihitsy io. Efa fampiresaka amin'ny mpiara-miombona antoka moa zany dia eritreretina hoe ampitomboana any amin'ny 50 mètre cube any mihitsy 50 mètre cube zany ny andro. Mety tsy machine anankiray manao an'izany fa mety machine anankiroa zany hoe anankiray manao 25 mètre cube, anankiray manao 25 mètre cube. Amin'ny filana avo be ohatran'izao dia mandeha izy roa fa rehefa midina ilay filana satria ilay fitaovana efa eo ihany dia mety ray ihany ny ampiasaina aloha amin'izay zavatra zay. Eny amin'ny hôpitaly lehibe no raisina ireo marary mafy ny coronavirus izay efa maneho fahasimporana mahery vaika raha toa ka ny CHU sy ireo CTC 19 no mandray an-tanana ireo marary maneho fahasimporana na ireo forme modéré. Eny amin'ny CSP2 kosa no manaraka fitsaboana ireo marary ny covid-19 ahitana soritra aretina na ny forme légère. Fampiasan'ny fahasalamana miisa 3 hatramin'ny alahady teo no nodimandry Dr Oby Arso mpitsabo tao amin'ny hôpitaly iray lehibe eto Andrenivohitra nandray ny marary ny covid-19 ary fantatra fa ny valanaretina covid-19 ihany koa no nahalavo azy. Nodimandry ihany koa i Dr Justin Rarniaina ary Dr Nazarali Nourali mpiandraikitra ny ONG Santé Développement sy ny Global Medical. Ankoatra ireo mpitsabo ireo saika isan-kerinandro dia misy olo-malaza na olo-patatra mamoy ny ainy hatrany eny anivony fampitam-baovao maro samihafa. Arahintsika ary ny angom-baovao mahakasika izany. Misaona ny mpiasan'ny fahasalamana
Anisan'ireo mpitsabo tao amin'ny hôpitaly iray lehibe eto Antananarivo nandray ny marary ny Covid-19 i dokotera Robiarso, ary fantatra fa lava ny valinaretina Covid-19 izy araka ny angom-baovao voaray. Nodimandry ihany koa i dokotera Justin Rariniaina ary i dokotera Nazarali Nourali. Ity farany dia mpiandraikitra ny ONG Santé et Développement sy Global Medical. Fa ny lafy ny asa soa sy ny fanampiana olona amin'ny sehatry ny fahasalamana no tena nahalalana azy, indrindra ireo zaza tratry ny hydrocéphalie sy ny mila fandidiana. Niara-niasa tamin'ny mpitsabo malagasy sy ny vahiny maro i Dr Nazarali Nourali fony fahavelony. Angadina nanana sy viana ahitana fiara-miasa maro ary nitazona fohy be fitaizana zazakamboty sy fanampiana ireo zokiolona izy sy ny vadiny araka ny angom-baovao hatrany. Maloka ihany koa ny andron'ireo mpino katolika androany noho ny fidiamandry ny mopera Gabriel Navon. Anisan'ny italiana nahafe ny teny malagasy izy, nanoratra boky maro toy ny Iza mo Jesu, ny vavaka tolona fa tsy sento, ny atao no miverina. Efa recteur ny Collège Saint-Michel Amparbe sy mpikambana tao amin'ny Akademia Malagasy ary mopera tao amin'ny paroasy Masinda Jérôme Manozbe no sady efa niasa naharitra tao amin'ny distrika ny Tanjombato ihany koa. Fotoana mampiroborobo ireo aretina mifindra avy amin'ny alalan'ny virus ny vaninandro ny ririnina. Toetra iray hitambaran'ny virus rehetra ny fananana ny syndrome pseudo-grippal hoy ny mpitsabo. Manana ity toetra ity ny coronavirus izay tokony hamelo ny rehetra, tokony hanantona avy hatrany ny CSB rehefa misy trangana soritra aretina ny rehetra araka ny mpitsabo hatrany. Feno aza Ariana sy misy Razafindatovo. Tsy azo atao ambanin-javatra hoy ny mpitsabo ny trangana aretina rehefa vanim-potoana mangatsiaka na ny ririnina. Mirongatra ny otrika aretina ary mora mifindra rehefa vaninandro ririnina izay ho avy tsy ho ela araka ny mpitsabo. Toetra iray iraisan'ireo otrika aretina ny virus ny syndrome pseudo-grippal izay mila fitandremana. Zavatra fantatra amintsika amin'ny resaka izao zany dia amin'ny voalohany dia misy fazy na etapy maromaro ao anatin'io aretina coronavirus io. Ny aretina isehoany voalohany aloha dia tena izay syndrome pseudo-grippal zay. Vovoan'ny sery le olona, mikokoaka le olona, taty aoriana le olona lasa mivalana, lasa misy siny digestif na ny amin'ny tova finanankanina zany misy zavatra mandeha, lasa misy hémorragie taloha tsy nisy an'izany fa lasa mandeha orona, lasa misy raha ny fivalanana sy ny sisa. Tsy azo atao ny manao dokotera tena ho an'ny aretina coronavirus na dia malalaka aza ny safidy amin'ny fitsaboana, fa diana araka ny mpitsabo ny fihinanana fanafody izay tsy mifanentana amin'ny aretina mahazo ny tena, indrindra ho an'ny coronavirus, na mihinana mialo ny fanafody itsaboana izany izay mitarika ny fahasarotan'ny fitsaboana raha sanatria mitondra ny Covid-19 ny olona iray. Olona maromaro mifandresy lahatra ohatr'izao zany izy hoe izao ny fanafody nohaniko, izao ny fanafody nohaniko dia tsy nampaninana. Raha le virus tsotra no hohaninao amin'ilay voalohany na ninana n'iny ianao na tsy ninana n'iny afaka ho azy io virus io. Fa ny tena problema anao raha tratra ny coronavirus ianao dia rehefa tonga amin'izay fikorotanany herin'ny fiarovan'izay ianao dia ho sepitra ianao. Izay no mahatonga ny ministera fahasalamana hatreto miteny foana hoe raha vao misy ny soritra aretina dia manatona eny amin'ny CSB. Anamorana ny fitilian'ny coronavirus ny fanokafana ny villageois Andohatapenaka. Tokony tsy hisintsony raha ny fanazavana ny fitarazon'ny fivoan'ny valin'ny fitiliana eny an-toerana. Vaovao mahakasika ny coronavirus any Inde kosa indray dia nanao tana maro fanampiana ny Inde ireo firenena matanjaka androany. Mbola misy milaza ny hanampy ireo fanampiana ireo ny firenena sasany ao anatin'ity herinandro ity. Ny dangana izay tsy izy mantsy ny salanisa mirakitra ireo marary ny Covid-19 tao Inde tao anatin'ny herinandro izay. Mbola manjaka ao Inde ihany koa amin'izao fotoana izao ilay Covid-19 amin'ny endriny vaovao izy ahitana fitambarana variant rososina. Nanaitra ny maro ny salanisa midangana ny CCS tao Inde tao anatin'ny herinandro monja izay nahitana tranga maherin'ny roa tapitrisa. Raha ny omaly izao nahatratra 1,704,503 ireo tranga vaovao, misy 1,704 kosa no lavo. Manoloana izany, namatsy ara-pitaovana ny Inde ny akamaroan'ny firenena matanjaka androany. Isan'izany Grande-Bretagne izay nanolotra ventilateur zato, concentrateur d'oxygène 5,0,
fanampin'ireo mbola iampy concentrateur d'oxygène miisa 5 sefajato sy respirateur maromaro ary hoe izahina ho tonga amin'ity herinandro ity ihany araka nambarany tompon'andraikitra britanika iray. Nitondra ny anjara brikiny ihany koa i Frantsa oxygène ahafahana mitsabo marary hatramin'ny 2 alina isan'andro izany. Teo ihany koa ny respirateur miisa 20 ankoatr'ireo nampanantena ihany koa ny teo anivon'ny vondrona Eoropeana fa hanome fanampiana ho an'ny Inde mba hifehezana ny fiakaran'ny valan'aretina be loatra. Nandray fepetra mba tsy helezan'ny variant vaovao any amin'ny Australie. Nampiantony sidina mivoaka sy miditra avy any Inde izy nanomboka androany mba hisorohana ny fahatongavan'ny Covid-19 mahery vaika any aminy. Amin'ny 12 Mey ity fepetra vaovao ity vao tapitra saingy mbola miankina amin'ny fivoaran'ny valan'aretina ho Inde kosa ny fanapahan-kevitra ho raisina oriny izao. No mariany ianao manjery vahiny iray anefa fa isan'ny rehare ho nandresin'ny Covid-19 i Inde ny voalohan'ny volana febroary lasa teo. Nanondrana vaksiny antapitrisany ho an'ny firenena samihafa ihany koa izy tamin'izany. Mbola fanontaniana mipetraka hatreto ny vokatra ny mentin'ny vaksin'ny Inde any amin'ireo firenena andalam-pandrosoana nandray izany. Vaovao amin'ny lafiny fanatanjahantena kosa indray dia mpikambana ao amin'ny komity mpitantana ny federasiona malagasy taranja baolina kitra. Miisa 7 amin'ireo 10 no tsy nanaiky ny fanesorana amin'ny toerany ny mpanazatra ny Bariany Madagasikara manohy ny asany izany Nicolas Dupuis fanampanazavana tao anatin'ity fanadihadiana iarahana amin'ny Angela Laina Andriamasy Dolphe Arakotoniaina ity. Voatazona amin'ny toerana mampanazatra nasionaly i Nicolas Dupuis androany tao ny fivoriana tanterahan'ny komity mpanatanteraka io nivon'ny FMF. Araka ny fanapakevitra ny raisina tao anatin'ny fampiarana ny didiny faha 170 ho an'ny lana mifeny Federation Malagasy ho antaranja baolina kitra dia ny 3 amin'ny 10 tamin'ireo mpitantana ihany no naniry ny anesorana ny Dupuis raha tsy nanaiky izany fanesorana izany kosa ny 7 tamin'ireo 10 mpikambana io nivon'ny komity mpitantana. Nisy an'ireo fivoriana izay natao teo anivon'ny federation nataon'ny komite exécutif indroa metaona izay tamin'ny herinandro sy ny omaly ary hitatsika fa tsy nisy zavatra tapaka atao anatin'le fivorian'ny komite exécutif tamin'izany fivoriana omaly zany. Anoho izany dia satria fantatsika fa mila tokony toy ny asan'ny entraîneur mba ahafahany manatsara an'ireo ataontsika hoe vokatra ho azon'ny Bariany Madagasikara indray amin'ny fotoana izay anaovantsika na ny mondial izay tsy ho ela fa amin'ny volana jona izao eo ihany koa ny kanina izay ho ataontsika amin'ny 2023 izay tsy maintsy mila fanomanana zany ary baolina kitra dia mila izany fanomanana zany fa tsy misy kisendasendra ny atongavana ny fandraisena. Amin'io izany dia misy ny article 41 izay ao anatin'ny statut fian'ny Fédération Malagasy de Football izay eo mba hifahifan'ny FIFA sy ny CAF. Izy io dia milaza hoe ary ny fanapahan-kevitra ao anatin'ny fivorian'ny komité exécutif ary ny fanapahan-kevitra izay lany maro anisa ihany no tokony ampiasaina ao anatin'ny fédération. Noho izany dia amaranay avy ao anatin'ny komité exécutif ny maro anisa fa mitohy ny asan'ny coach Nicolas Dupuis eo amin'ny fanazarana ny Bariany Madagasikara. Noho izany dia manohy ny asa amin'ny mampanazatra ny Bariany Madagasikara azy i Nicolas Dupuis tsy nahomby alohatreto nitetika maro samihafa ny esorana azy. Disadisa izay miparitaka mafy amin'izao herinandro vitsivitsy mialohan'ny lalao amin'ny fanitsanana hiatrena ny fedina izay tompon-daka eran-tany izao. Io takarivo io dia namoaka fanambarana ny Fédération Malagasy sy ny taranja baolina kitra fa tsy mbola nisy fanapahan-kevitra noraisina mikasika ny fampiatoana na fanoloana ny mpanazatra ny ekipirena malagasy hatreto ka tsy manan-kery ary raisina ho toy ny fisandohana andraikitra ny fanambarana mahakasika izany. Nampatseviny ity fanambarana ity ihany koa fa izay fanapahan-kevitra rehetra raisina mahakasika amin'ny baolina kitra sy ny ekipirenena dia vaovao ofisialy avoaka ny FMF ihany. 3 hetsy metatra toratelo isan'andro ny rano ilain'ny tanànan'Antananarivo 5 alina mahery no mbola tsy ampy raha efa afaka manarina tsikelikely ireo tetikasa isan-karazany andalam-panatontosana manodidina ny renivohitra mampitaraina na ireo mponina eny amin'ny faritra iva na ny eny amin'ny faritra avo ny olan'ny rano izay
izay ny orinasa mpanjakana no miandraikitra izany. Imasoa ny fanjakana ihany koa ny famatsiana rano an'ireo toerana mbola misy izany any amin'ny faritra. Mitandahatra manerana ny renivohitra ireo daba mavo eny anivon'ireo fanjakana olan'ny rano izay mampikaikaiky vahoaka manerana Antananarivo sy ny manodidina. Tsy ampy ny famokarana rano avy amin'ny orinasa eo ambany fitantanan'ny fanjakana. Tsy ny eto andrenivohitra ihany no mijaly ara-drano ny mponina, maro ireo toerana sy tanàn-dehibe no tsy manana rano fisotro madio hatr'izay toy ny any Soalala sy Mitsinjo. Tobin-drano 700 no andalam-pametrahana entina mama miandalana ny olan'ny rano eto Antananarivo araka ny ministera misahana izany. Efa kaiky ho vita tanteraka ireo fitrandrahana rano misy 10 eny amin'ireny station de traitement containerisé hitantsika reny. Misy ihany koa ireo forage izay azahoana rano lehibe be ary apetraka amin'ny tanàna efa misy vita ihany koa fa eo ampamaranana koa ny sasany. Raha mandalo amin'ny lalan'ny tsara saotra tsika dia efa mahita fa efa eo ampametahana ny fantsona lehibe amatsiana rano ny faritra Ambohidratrimo Ivato sy ny manodidina. 3 hetsy metra toratelo ny rano ilaina Antananarivo isan'andro. 2 hetsy no misy rio no ifampizarana. Ireo rehetra ny tany saiko teo reo tafakatra any amin'ny 5 alina no any na mahery kely dia efa mba 5 alina mahery kely sisa zany no tsy ho ampy. Mihamaloto ny loharano any ambanin'ny tany eto andrenivohitra izay tsy maintsy hitrandrahana sy diovina ka hitadiavam-bahaolana. Tetikasa 2.30 no andalam-pandrosoana manerana ny nosy isy ny fametrahana fotodrafitrasa ho an'ny rano any Soalala sy Mitsinjo. Tetikasa vinavinaina ho vita amin'ny taona ity ihany. Etsankilany, andraikitry ny ministeran'ny rano sy ny fidiovana ary ny fahadiovana ny mamendraka ranom-panafody ireo mpanjakana sy toerana ifamezivezen'olona maro. Nomen'ny ministeran'ny rano ranom-panafody entina anadiovana ireo mpanjakana ny fiadidiany ny fatra Analamanga androany sy ny mahazaka ranom-panafody 5 litatra miisa 700 no aparitaka manerana ny distrika 7, 10 kosa mijanona ho an'ny Braon faritra. Vaovao eo amin'ny lafiny fanabeazana kosa indray dia tafapetraka nanomboka ny alatsinainy teo ny guichet unique karakara ny fandraisana ho mpiasa-mpanjakana ireo mpampianatra nivoaka tao amin'ny CRINFP. Mananika ny 3 arivo eo izy ireo no ampidirina amin'ity taona ity. Fanamby apetraka ny anafainganana ny fizarana ny fifanarahana arakasana ny contrat de travail. Ka miara-misa lahat totosa izany ny ministera ny fanabeazam-pirenena, ny ministera ny asa-mpanjakana ary ny ministera ny fitantanam-bola. Fanampanazavana entiny miaro sorojo ravaka sy kasambola manana. Natomboka ny alatsinainy 20 aprily teo ny fametrahana ilay guichet unique mikarakara ny fandraisana ho mpiasa-mpanjakana ny mpampianatra. Ny santarana izany ny fampidirana ireo nivoaka avy ao amin'ny CRINFP manerana ny nosy ka misa 403 arivo eo no raisina amin'ity taona ity, tsy antery fa miankina amin'ilay mpampianatra nivoaka tamin'ny CRINFP ny fisafidianana ny toerana ikatroany araka ny namafisy ny tompona andraikitra eo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Misy zao ny CRINFP sasany ny besoin amin'le distrika, ohatra hoe maka exemple antsika ny besoin amin'ny distrika 50 kanefa ny mpianatra mivoaka avy ao 20, zany hoe manana surplus na 30 izany afaka alefa any amin'ny distrika sasany. Misy ndraika nefa ny CRINFP sasany besoin ao amin'ny 20 kanefa ny sortant ao amin'ny 50. Dia zay zany mampifamenotsika fa io tsy antery mihitsy fa ifampiresahana foana amin'ireo olona zay nianatra tao amin'ny CRINFP ka maniry hiditra ho mpiasa-mpanjakana. Manodidina ny 50 sy 100 eo ny atota taratasy kirakiraina ao anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ao anatin'ny herinandro. Ary misy ny fiaraha-misalama ny ministera ny asa-mpanjakana sy ny ministera ny fitantanam-bola mba hanafaingana ny fizarana ny fifanarahana arakasa na ny contrat de travail. Eo aloha le dossier efa milamina, iny tsy hisy olana iny. Ny rythme ny ato amin'ny ministera ny mena no efa mazava hoe anentsika 250 par semaine. Fa moa ve hitovy amin'izay sa mihoatra amin'izay sa latsakin'izay ny any amin'ny sasany. Ray zay. Ny ray faharoa misy ihany koa ireo olana madinidinika amin'ireo dossier sasany zay tsy maintsy araka ny tenentsika teo anatin'ny amin'ny ara-pahasalamantsika zao. Régularisation io tsy moramora fangatana an'io any amin'ny faritra. Ohatra ka misy
dossier zay tsy maintsy régulariser nefa miezaka ihany moa zany manamaivana an'izay ireo ministera namana. Mariana fa andalam-pikarakarana ihany koa ny fandraisana ny mpampianatra firama ho mpiasa-panjakana. Faritra 7 amin'ny 12 no efa navitany ampahibe maso. Miankina amin'ny fivoaran'ny toetra ara-pahasalamana kosa no anatanterahana n'ireo faritra ambiny izay miisa 12. Misidra fahasahiranana ny mpandrarara toe-karena vokatry ny fahapotehan'ny lalam-pirenena fahadimy, mitombo ny fandaniana sy ny maso-karena amin'ny fikojakojana fiara ary nisy fiantraikany betsaka amin'ny sara ny fitateram-bokatra ny faharatsian'ny lalana. Antsoava ataon'ny mponina any an-toerana araka izany ny anaovana laharam-pahamehana ny fanarenana izay lalam-pirenena fahadimy izay. Mitaritra ny vaovao amintsika i miaro sorojo ravaka sy kasambola manana. Lalana latsaky ny 10 kilometatra, 5 tsy vita ao anatin'ny adiny 2 amin'ny fiara-madinika sy ny fiara fitateram-bahoaka, ny ampahan-dalana mampitoy ny faritra Tsinanana amin'ny renivohitry ny faritra Nalanjorovo. Ao anatin'izany ao Mahavelona 10 pointa, hatreo Fenorivo Tsinanana. Mangony fotsiny fahasahiranan'ireo fiara lehibe mpamoaka vokatra sy mpitatitr'entana. Tsy tantaratra intsony ny mahalalam-pirenena, ny RN5 mampitoy ny tanànan'ny Tomasina amin'ny distrikan'ny Maroantsetra, hoy ny fitaraina ny fikambanana jiro izay ivondronan'ireo avaram-pianarana monina sy miasa any amin'ny faritra Nalanjorovo. Miteraka fahasahiranana ho an'ny vahoaka mpampiasa lalana sy ireo mpitatitra izany satria mitombo ny fandaniana sy ny maso-karena amin'ny fikojakojana ny fiara. Sahirana ireo mpandrarara toe-karena. Misy fiantraikany betsaka amin'ny saran'ny fitateram-bokatra sy ny entana ny ara-tsian'ny lalana. Miakatra izay tsy izy arak'izany ny vidim-piainana ka mampitombo ny fahasahiranan'ny mpony. Ahina ho tapaka tanteraka izany lalana izany ankehitriny raha tsy misy ny fanarenana aingana. Tahaka ny tranga atao Soneran'ny Vongo herinandro Fijilasa izay nisy fahatapahana mihitsy ny RN5 no kohon'ny rano. Mijaly re marary, mitebiteby ny fianakaviana satria tsy maintsy alefa ny Tomasina. Ankoatra ny fotoana lany eo an-dalana dia manampitrotraka zany ny ara-tsian'ny lalana izay miteraka tsy fahatonian'ny saigny eo an-dalana zany amonjy ny fitoeram-pitsaboana any Tomasina. Manoloana izay rehetra izay, ankoatra ny ezaka efa mandeha, manamafy ny anso amin'ny fitondram-panjakana sy ireo tompona andraikitra isan-tsokajiny ny fikambanana mba hanaovana asa laharam-pahamehana, ny fanarenana sy ny fanamboarana ny lalam-pirenena fahadimy. Andeha ariantsika maranana vaovao ity fanadihadiana doga varitra ny Canal Plus ity. Faly miaraba antsika rehetra tonga amin'ny fotoana isariana ny Mega Tombola Plus isika izao. Ampahatsiahivina antsika fa ny lalao dia nanomboka ny 7 Martsa ary ny farana ny 7 April lasa teo. Manerana nosy ity lalao ity izay azahoana motoscooter, fahitalavitra avo lenta, vata fampangatsiahana, smartphone ary loka maro hafa isan-karazany. Ataontsika ampahibe maso eto anatrehan'ny commissaire au jeu izay asako manokana mandroso eto aloha, Andriamatoa Rabenay Rudy sy Andriamatoa Rasoanaivo Mamy Olivier ny fisarihana. Andao are. Izao ary dia ho sariantsika ny tsara vitana izay mety azo an'ity smartphone ity. Salim mipetraka ny Anjiabe mitondra ny laharana 034 17 667 26. Vita izay dia ho sariantsika indray ny tsara vitana izay azo an'ity vata fampangatsiahana ity. Hantanirina Solzo Aline mipetraka ny Ambody Apanga Itaosy mitondra ny laharana 033 86 608 81. Manaraka izay dia ho sariantsika izay tsara vitana ahazo ny fahitalavitra avo lenta. Andriary manana malala ny Riso Asimianja mipetraka ny avaratetezana Ambohimanarana mitondra ny laharana 034 14 376 07. Manaraka izay dia ny voalohany izay nahazo ny loka lehibe indrindra dia ny motoscooter izany. Rafidy manana Julien mipetraka ny Andrano Mangatsika mitondra ny laharana 033 68 183 57.
ireto ary ny listritr'ireo tsara vita na voasarika tamin'ny Megatombola Plus androany izay mariny fa io lisitra io dia ho hitantsika ao amin'ny page Facebook official ny Canal Plus Madagascar, ivoaka an-gazety Rampitso ary ho hitantsika eny amin'ny toeram-pivarotana Canal Plus manerana ny nosy. Mirary soa sy fahasalamana ho antsika rehetra ho lavitra ny coronavirus. Fa mialohan'ny tena hifarana ny fampalam-baovao dia tsara ihany ny mampafantatra antsika ny vinavinany mety ho toetry ny andro ho an'ny Rampitso. Ireto indray ary ny vinavinany mety ho toetry ny andro ho an'ny Rampitso alarobia 20 aprily taona 2024 atongitsika any amin'ny faritany Antsiranana hatrany. Ho an'ny faritry Diana, ny fandimby ny raona sy ny masoandro ary isy orana kely ihany ho amin'ny Rampitso manodidina ny 4 hatramin'ny 12 degré Celsius ny maripana. Anjomina tanteraka kosa ny andro any amin'ny faritry Savary isy orana ihany koa amin'ny Rampitso manodidina ny 13 degré Celsius hatramin'ny 30 degré Celsius ny maripana. Ifandimby ny raona sy ny masoandro any amin'ny faritry Boendy, Melaky ary Betsiboka mahatratra 4 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 13 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Anjomina tanteraka kosa ny andro ary arainorana Rampitso any amin'ny faritry Sofia, 13 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 15 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ho an'ny faritra Laotra Mangoro, Analanjorofo ary Antsinanana, anjomina tanteraka ny andro amin'ny Rampitso ary isy orana andrakotra ny tontolo andro, 17 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 12 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Anjomina tanteraka torak'izay ihany koa ny faritry Bongolava, Itasy, Analamanga ary Vakinakaratra ho amin'ny Rampitso, 18 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ny amin'ny faritry Bongolava, 13 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra any amin'ny faritry Vakinakaratra. Ho an'ny faritra Morony Manisy, Vadivavy Finany, anjomina tanteraka ny andro amin'ny Rampitso ary isy orana andrakotra ny tontolo andro, manodidina ny 19 hatramin'ny 17 degré Celsius ny maripana. Ifandimby ny raona sy ny masoandro any amin'ny faritry Matsiatra Ambony, Iorbe ary Antsimon-Tsinanana, 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra Antsimon-Tsinanana, 14 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra any Matsiatra Ambony. Ifandimby ny raona sy ny masoandro any amin'ny faritry Menabe, Atsimo-Andrefana, Androy ary Anosy, 13 degré Celsius ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritry Menabe, 20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra any amin'ny faritra Androy. Dia izay ihany koa ary ny antsika namarana ny fampalam-baovao tamin'ity andro an'ity, ankasitrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany, ankasitrany ihany koa ny napekanjo tamin'ity andro an'ity ny H Boutique etsy Analamahitsy, mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Velomandoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Bijouterie Panso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na Building Complexe Ampiflou. Libby, mon détergent préféré. Libby nettoie. Libby vous a présenté le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libby, Green and Healthy Home.
5 taona ny ara-dalana sy ny kojakojana ny moteranao samsolobe oririka ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary européanna. Tranombarotra Samsola manolotra anao ny logité. Maman Lisa, c'est l'heure. Pâte Presto manolotra anao ny logité. Presto, mamango kokoa. Iaino tanteraka ny lalao naiza amin'ny fotoana rehetra miaraka amin'ny betplanet.ng. Bet Planète nanolotra anao teo ny logité. Sardine Atlantique, lay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique nanolotra anao teo ny logité. Kobahay, be otrikay, mety ho an'ny rehetra. Kobahay, 500 ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo koa ny hafa. Kobahay manolotra ho anao ny logité. Oui, le rire est un super pouvoir. Voilà ce que la vache qui rit défend depuis 100 ans. La vache qui rit vous a présenté le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Tropical Zalain, les abuntukan, manchan Madagascar. Tropical, Sare Gascar. Savonnerie tropicale nanolotra anao teo ny logité.